Atolotry ny Radio L'Ambassadeur anareo indray izao ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Korotam-by. Holalaovin'i Solofo, Hery, Ludger, Simonety, Sahondra ary Aina. Dry, fa ahoana izany tonga dia miditra tsy manao ohatr'izany e? Azafady fa maika loatra ary mama. Fa misy inona? Salama ve aloha ianao e? Salama e. Misy vaovao ihany fa raha tsy izany ve ho tonga vao maraina aty aminao aty? Fa misy inona e? Sao dia mba aty aloha Landy e? Ah, tsy aty izy. Fa ahoana? Ary nandalo taty ve nefa izy? Hum. Ka tsy hitako mihitsy izy, tsy nody hatramin'ny omaly hariva. Izany ve? Ny zazakely napetrany tao amiko tao, za avy niasa, jereko zazakely mitomany ny ao an-trano. Izy tsy ao mihitsy sady tsy niverina hatramin'ny alina. Fa lasa aiza koa ary kiala nino? Ny eritreretiko izao dia hoe lasa aty aminao aty. Humm. Tsy nandalo taty mihitsy izy ka. Fahasahiranana nenay tao nandritry ny alina saika tsy nahatory le zazakely. Fa nga nareo niady? Tsy nisy niady izany fa avy nisakafo atoandro zay maly. Niresadresaka teo moa dia rehefa avy eo za lasa niasa. Vetsoa ihany aho rehefa niverina alohaloha omaly fa raha izany angamba no alina alina ohatran'ny fanaoko dia tsy haiko izay nanjo ny zanako tao. Fa tamin'ny 4 teo eo aho niverina, niditra ny trano aho zazakely nitomany ny eo. Nandrasana izy tsy niverina, nandrasana tsy niverina. Fa lasa aiza ary? Tena mba tsy azoko mihitsy aloha e. Hono hoa, fa efa fanao ve le mandeha tsy miteny ohatr'izao? Humm, tena vao sambany mihitsy. Tsy mbola mpanao an'izao izy. Tsy niady mihitsy nareo? Humm, tsy nisy zavatra nifamalianay tao na ny kely aza. Dia nataonao ahoana ny zazakely tamin'ny alina? Inona moa ny ataoko azy eo fa dia nitambatambazana nomena sakafo fotsiny, tsisy afa-tsy izay dia tambatambazana hatory. Andre gaga io. Fa tsy dia maninona aloha ilay zaza e! Izao izy izao mba matory eo, natory maraina be dia nilaozako vetivety nankaty. Sao dia mba misy azonao anampiana ahy tokoa aloha e! Na hitady azy na tsy haiko hoe na ny hanome sakafo ny zazakely fotsiny ary. Ha! Mampiferin'aina koa izany ataon'i Kialakely izany. Raharaha be e! Inona moa no azoko atao amin'izany ry Johary a? Ka mba ampio ihany moa na dia ny hitaiza an'ilay zaza fotsiny. Izy anie izao dia tsy fantatra na vina na vina vao hiverina e! Eny e! Aleo aloha fa amboariko ny programako dia handalo any aho rehefa kelikely. Hum. Fa mieritrereta ihany ianao na izany aza fa misy zavatra tsy normal ao aminareo ao matoa izy lasa. Mieritrereta ahoana? Izay e! Amin'izao izany dia avy aty amiko ny tsiny sy ny zavatra tsy mety mahatonga azy mitsoaka ny tokantranony? Ka misy antony ao e! O ry mama a! Hafa kely anie izany fomba fijerinao izany e! Za indray izany no omenao tsiny? Ka zay ka, tsisy ininona ange teo aminareo nefa lasa izy e! Izy koa ve dia handeha amin'izao fotsiny? Fa misy zavatra tsy mahatamana azy ao. Indrindra indrindra ankizy kely io ve dia ilozany fotsiny ao. Zany any ange io e! Ssss. Andeha aloha fa tsy fantatro izay manjo an'ilay zaza ao dia mba mandalova ianao dia ampio aho fa aza jerena fotsiny a! Tsy maintsy mandalo any aho rehefa avy eo ka. Aleo letsy tsy mianatra aloha elah Rémi androany e. An? Ka hitan'lah izao fahasahiranana manjo antsika izao ny reninareo mbola tsy nitranga foana hatramin'izao. Ahoana io zazakely io? Sao dia heverin'i Dada Vakilalao ary ity fianarana ity ko hoe rehefa ajanona dia ajanona, tiana ajanona, rehefa hoe mandehana dia mandeha indray? Eny e, fantatro anie izany e. Fa ny zazakely ary ve iza no ipetrahana eto e, za tsy maintsy andeha hikarama. Dia Ka, ahoana? ka ny tsy azonareo ange, zay androany tsy maintsy mi-pointe any am-pianarana e. Lesona tsy azo ialana mihitsy no ataonay any androany. Ao moa letsy fa anoratako taratasy elah raha matahotra. Sady tsy vitan'izay fa mifampiakina amin'ny fangalana fanadinana ataonay amin'ny herinandro koa io. Tsy hitako mihitsy anie izany e! Dia ho atao ahoana ny zazakely ity, tsisy mitaiza, tsisy manara-maso, io tsy azoko hoentina mandeha ihany, ataoko ahoana letsy ny hitondra zazakely sady hamoy cyclo-pousse aho no hitondra zazakely e! Tena mieritreritra ry dada fa ankininareo amiko daholo ity zavatra rehetra rehetra ity, ny tena marina anie tokony tsy hisahana an'ireny zavatra ampanaovanareo anah ato ireny aho fa efa tsy eran'ny aina ireny e! Tena mifona Mbola letsy ampianareo e! mitaiza koa. Mifona letsy Remy a! Mba henoy ny teniko. Dia dia iza zany ny hibaby ny vokany raha ohatra ka tsy afaka aho? Za ihany nge no tsy maintsy mahazo Ao tsiny moa e! letsy fa hitadiavana vahaolana ny fiainan'lah sy ny fianaran'lah fa ny androany aloha ny antsika no jerena. Henoy ny dada a! Eritrereto fa nareo ary nge tsy tena miantoka ny fitaovam-pianarako sy ny mombamomba ahy e! Mbola ny namako sy ny olom-pantatro any no tena miantoka anah. Dia raha ny tianareo atao angamba dia hoe ajanona mihitsy ny ahy. Maninona raha zay no tsorina raha ohatra ka zay no eritreritrinareo e! Dia inona izany ny hanaovantsika an'ity zazakely ity e? Ka andraikitranao io aloha, ianao no tompon'andraikitra voalohany amin'io zaza io fa tsy za a! Za tsy maintsy mandeha mianatra. Dia ahoana re izany? Sady ny tena marina tsy maditra be io e! Tsy vitako mihitsy ny mitaiza azy. Ireny isan'andro ireny ary efa tsy fidiny. Dia elah miditra amin'ny firy ary izany? Izay ao ary aho efa tarako. Mbola nanolo zazakely, mbola nanasa azy, mbola nanao inona. Avy eo koa ary. Ary raha hariva ary e? Mandeha elah izao maraina izao dia raha hariva mijanona. Dada a! Mbola tokony any an-tsekoly koa ary aho amin'ny 6 hariva. Izany hoe mety tena alina be izany vao tonga eto androany. Dia mba ataovy tsara ary letsy ny fianarana moa rehefa izany fa dia efa dia efa tsy azo ajanona mihitsy. Raha izao elah mbola tsy hisy vokatra tsara ihany dia inona izany ny dikany? Efa miezaka ihany aho aloha e, tsy haiko izay fijerinareo ahy aloha hoe ahoana fa dia efa tena mandeha ambany lohako mihitsy ary. Sady misahana ny tokantranonareo ato no misahana ny fianarana koa. Dia ahoana re izany? Sady andeha hikarama aho izany letsy no andeha hahandro ny sakafontsika ny taiza? Sy nitadiavinareo vahaolana ka. Ny fieritreretako an'izany ary dia efa tena manimba ny fianarako. Tena Mandehana re lahy raha andeha. Zay ary, lasa. Dia mba miverena malakilaky letsy rehefa mirava fa aza dia milalao an-dalana any e. Eny e. Humm. Ataoko ahoana re izany ny handaminako ny fiainanay e? Tsy maintsy hanamboatra fibabena amin'ity zaza ity ihany aho izany. Aleo aloha jerena ilay drap iny raha mbola ho hita ao. Ohatran'ny tsy lasa ny ataonao raha zao Rajo a! Fa ahoana ramose? Ianao irery izao no tsy mahafehy ny versement a! Mifona rangaha, mba saika hiresaka kely koa aho no tena nahatongavako aty aminao. Mba afaka hihaino ahy ve ianao? Ny hihaino ve moa tsy ho ohatran'ny tsy hivoaka intsony angamba ny posy aloha tsy miaraka aminao a! Eny e! Mba raha afaka mihaino ahy aloha ianao dia izay no mba iangaviako. Tsy izany mantsy fa ny nahatonga ahy tsy nahafeno versement tao anatin'izay herinandro izay, lasa ny vadiko. Tsy mora anie rangahy izany hoe ilaozam-bady izany. Vadinao ao tokantranonao no miala tsy tsy fantatra hoe nankaiza na nankaiza. Dia lasa za daholo no misary izany rehetra rehetra ao an-tranonay dia mba alaivo sary an'eritreritra hoe ianao lehilahy izao sady sady mikarama ianao no miezaka miverina any an-trano mahandro sakafo. Mikarakara ny ankizy. Ny vola moa amin'io dia tena izay anie mahatonga ny versement anao tsy ampy e. Tena mifona aho marina e. Ka inona moa no idirako amin'ny afera tokantranonareo any? Ka eny e, marina fa tsisy idiranao fa mba mitantara fotsiny aho hoe mamindrà fo amiko amin'ity indray mandeha ity. Fa ezahako ho fenoina ihany ny versement-nao fa aza matahotra ianao. Eny ary, mamindra fo aminao androany fa raha mbola miverina ny rahampitso dia roahako ianao a! Mampanantena anao aho fa tena ho fenoiko ny volanao. Fa ny olana kely koa anie tato ho ato simba foana le posy e! Dia tsy nahavita karama be dia manahoana fa lany nanamboarana azy fotsiny ny vola. Ny pneu antsika iny koa efa tokony hisolo a! Tsy haiko raha fantatrao izany. Ka ny vola ampidirina izao mbola tsy misy hividianana pneu-ko. Mba mampahafantatra anao fotsiny aho fa le izy koa mantsy ny anie raha vao ratsiratsy le posy dia efa tsy dia mahazo client izany e! Ny olona posy tsara foana no tiany. Sao dia mba mampiresaka ary ianao ity. Fotoana mampandeha ny tsena anie izao fotoana izao e! Andriamanitra no vavolombelona ramose a! Inona moa no tombotsoa anah amin'ny ilazako an'izany zavatra izany raha zavatra tsisy eo amin'ny tokantranoko akory le izy? Ka maro anie ny olona no manonona ny anaran'Andriamanitra fotsiny amin'izao nefa ny hafetsifetsena be loatra e! Marina ihany ny anao. Dia afaka maka posy ihany aho ve izany rahampitso? Mba miezaka kely ianao izany aloha mandoa ny hofa-posy normal manomboka rahampitso. Eny tompoko, ao fa tena hiezaka ka, aza matahotra ianao. Misaotra betsaka e! Hay ve malala mody any itony vehivavy mpisintaka ny tokantranony itony e! Taiza foana dia haninona aty indray? F'inona koa aza ny fanontanianao izany? Aza be famadihana! Hay! Fa Lasa iza mamely mihitsy nataonao ny farany izany a! Remy a? Tsy raharahako fa mbola pikao aza a! Fa nahoana koa no mikasi-tany ohatr'izany e? Tsy fantatrao mihitsy ny fahasahiranana ny mianakavy ato amin'ity trano ity a! Za voatery nijanona tamin'ny fianarako mihitsy ny zazakely jereo iny marary lava aza tsisy mpikarakara. Ka tsy fantatro akory ny antony nialako tato. Marenina fa mbola asiako indray mandeha eo anao Rabovy a! Mba asio fanajana Remy fa reninao anie ahy e! Inona moa ny antony tokony hanajako anao nefa ianao raha tsy manaja ny tenanao? Vehivavy mpanitsakitsaka tokantrano dia izany no mendrika ho hajaina? Maninona tsara hoe? Mpanitsakitsaka tokantrano, sa manao makorelina koa ny atao mamana ivelany any izany e? Ty vavanao e! Ka inona fotsiny ny antony andaozanao an'izao tokantrano izao inona? Fa zazakely ve aloha aminao e? Zaza, za ary misy saina noho ianao a! Teny aminao aza e! Malala ny ataoko aho. Amiko olona tsy mahalala ny tokony atao mihitsy izao. Fa inona moa izany no tena tianao hatongavana e? Hay ve efa tonga ato ianao e? An! Fa ahoana? Tonga tsy fantatro izay alehan'ilay ramatoa io aty fa ngamba tsy nety ny nataony tany ivelany tany ry dada. Inona moa izany izao ny fanazavana omenao amin'izao nandaozanao ny tokantranonao izao? Ka nitady izay mahasoa ny tokantranontsika aho. Hay! Dia nahita izay mahasoa tany izany ianao izao dia iza ilay olona nanasoa anao? Mbola tsy nahita aloha hatreto a! Fa za mino fa tsy maintsy hahita. Hono ary Landy, enao ve dia mieritreritra anay ho zaza kely? Mieritreritra anay ho ketrina tsy mahalala ny ataonao? Vehivavy mandao tokantrano dia iza ny hieritreritra fa hitady soa any tokantranony izany? Ka ny fiafarany no ahitanareo azy eo Aza be e! resaka eo fa vonoiko eo enao a! Vonoiko a! Oka ry se a! Oka! Avelao! Dia miteny aho zay, mbola manatsaratsara tena ihany le ramatoa ty. Mipetraha moa e! Ka efa Mipetraha miteny se! anao aho fa mbola tsy fantatrao ny zavatra ataoko. Io dada mpangily no vavany io fa tena petahako ny tamana indray mandeha eo an io. Aoka ry se zao a! Samy hijinja ny afafiny ihany ny olona. Tena raha za mihitsy to ohatran'i dada, faiziko tanteraka io. Tena marina zany e! Ka na ho faizina ry se ampiova inona tsony f'efa lasa tany izy e! Nareo no manambitamby an'io fa raha salamiko io a, ataoko mijalijaly tanteraka mihitsiny. Henonao zany? Zanakao no miteny an'izany. Mafy anie ny zavatra nihatra taminay teto e! Ary ianao ve dia tsy mba nalahelo an'io zanakao izay mbola minono io? Hum? Eritrereto hoe io zao dia efa rononon'omby foana no hohanina jusqu'à zao, tsy minono io zaza io, mampalahelo ange zany e! Eh! Mifona ary aho aloha fa tsy nety ny nataoko tamin'iny e! Mifona fona. Vita nifonana tokoa moa izany izy ity? Ka eritreretina ho nety ny nataony fa. Fa ianao aloha izao dia efa afa-baraka hoe nandao ny tokantranonao a! Tsy hisy tsy nahalala an'izany teto amin'ity tanàna ity hoe lasa nisintaka ianao, nanaraka olona. Oh, Izany za no aloha tsy fahalalan'ny olona anao. nanaraka olona izany aho Ny anah zao dia vao voalohany dada aby ny écolage sy ny droit rehetra rehetra. Ny an'ny fanomanana bac fa noho ny fahasahiranana dia tsy najanona aloha fa ny ato an-trano aloha voalohany, zazakely. Ka efa hoe mitady izay hahasoa ako. Iza koa ny hino an'izany e? Ss. Ataoko mety daholo izay tenenina. Sady samy manana ny mahasoany io ramatoa ty a! Mety mahasoa anao irery ngamba izany fa tsy mahasoa antsika rehetra rehetra. Mahasoa antsika rehetra ko hitanareo izao tsy fahampiana ato an-tokantrano izao. Dia aiza ary izay nentinao hatrany fa tonga ianao io? Mbola eo am-piketrehana? Hum. Dia inona izany izao ny eritreritrao ianao miditra an'ity trano ity amin'izao fotoana izao? Hum? Sy ny aloha ry dada ny fahafantarako an'io an! Napetrapetraka ny lehilahy tany io. Hay dia miteniteny Dia rehefa foana. voa tany izy dia zay vao modimody aty indray. Anjaranao aloha fa raha za aloha tsy manaiky an'izany aho fa tsy haiko izay ataonao ry dada. Enao ty Remy dia mahay vavaka. Ka mba marina kosa ny azy io. Ka tsy misy an'izany. Olona efa misaina anie io e, efa olona 19 taona io, mahalala ny fiainany e. Dia inona hoa izany izao ny eritreritrao ianao tonga eto izao? Janona kely indray aloha ko. Janona kely indray aloha. Za dada tsy hiteny intsony fa ny ahy ny tanako sy ny tongoko farany ny hiteny eo a! Tsy hitako letsy izany izay hevitra. Na ny mijery anao ary aloha dia efa mahakamo be. Sy mampaloiloy mijery anao. Ngamba zao io zaza io tsy mahafantatra anao intsony ary. Fa ahoana koa e? Teniteny Dia ampinonoy foana. aloha io zaza io fa zara ary ianao tonga eo e. Fahasahiranana nampinono azy efa ohatran'ireny inona ireny. Nitady nono eran'ny tampon-tanety. Ka tsy afaka mampinono an'io zaza io intsony aho. Fa maninona? K'efa nivadika nono firy andro ve izy izay tsy nihinana? Dia ianao izany dia tsy mba nahatsiaro an'io zaza io, tsy mba nalahelo an'io tany amin'ny nalehanao tany? Aiza moa no tsy alahelo fa nareo mianaka ireto koa any dia efa tsy. Za aloha dia menatra ny vavam-bahoaka e! Vao mivoaka ianao dia tonga dia any aminao aby ny mason'ny olona, ohatran'ny hoe ny tena koa no nanao inona. Ao fa efa tonga aza izao e, Dia mba nareo omeo koa. voan-dalana any aminao any izany. Raha misy ary izany ry dada volan-drafilà no any am-paosiny any a! Mangina moa letsy fa mahakamo na ny mihaino an'izany ara. Fa inona akia ity hadalana nataon-dry ry Landy? Hadalana inona ry mama? Fa ndry tsy hita popoka teo ko. Hay ve e. Aferako manokana izany ry mama a. Ka inona izany e? Izay mihitsy ange no tianay ho fantatra e. Humm. Avelao moa izany ho any e. Efa hoe aferako manokana fa aza dia idirana lalina loatra. Raha ny tena marina izao dia nanaraka lehilahy tany ndry. Afa-baraka mihitsy izay teto ny vavam-bahoaka taky ny inona. Tsy ho fantatrao ihany ve ny marina ry mama? Ka inona le marina e? Efa hoe aferanay manokana izany. Maninona no afenina? Za nge renin-dry e! Hum, ka tsy tiako ho tenenina ko. Zazakely rangahy ilaozana fotsiny. Eny e, iny aloha diso aho nandao ny zazakely fa za nge zao efa niverina e! Aza mamerina an'ireny intsony amin'ny sisa fa mahatsiravina. Ohatrin'ireny zaza ratsy taiza ireny. Mba olona manam-panahy ohatr'izao ihany moa ndry dia manao an'izany ko. Fa zao aloha ry mama a! Humm. Somary maimaika ihany aho satria ny zazakely mbola navelako any an-trano fa zao mba hindram-bola aty amin'i mama aho. Vola atao inona izany? Misy ilaiko azy. Ko maninona raha maka any amin'ny vadin-dry e? Aa! Tsy maka any amin'izany aho ka! Aty amin'i mama ihany. Za indray ndry a! Fa inona indray ity akinafinafina amin'ny fiainan-dry ity e? Afenina daholo izao rehetra rehetra izao. Ka efa miteny mama hoe tsy fatany izany, misy antony. Aferako rery. Hatramin'ny vina indray moa misy an'izany? Izao no teniko amin-dry ry Landy a! Mba hendrihendry. Raha lehilahy hafahafa ange nanaovan-dry toetra ohatr'ireny mandao tokantrano fotoana lava be ohatr'ireny, efa nisoloany teo ndry. Ka efa fantatro tsara ny toetran'ny vadiko ry mama. Dia raha fantatra ny toetrany dia araraotina. Ao moa mba omeo aho mama fa mama koa. Dia manasa tanana aho izay raha misy fikorontanana eo indray a. Eny hoa. Ohatr'inona ilay izy? Ataovy 20. Ity ary. Dia avereno ny volako a. Eny hoa. Ohatrinona moa izany ity vola hoentin'lah ity ry zandry kely a? Ohatran'ny 4200 iny hoe nisy resta kely izany hono teo aloha teo dia miampy ny hofa-posy androany. Misaotra betsaka letsy fa voaray ity e! Fa izy nankaiza e? Marary izy dia nijanona ao an-trano ao fotsiny. Fa elah moa izany inona? Zanany lahimatoa ahako. Ohatran'ny mba mampisy tery kely ihany ny tokantranonareo ry zandry lahy a! Tsy azoko le fanontanianao ramose. Ahoana izany maman'ilay sany tsy ao izany, marina ve izany? Eny e, izay aloha marina fa efa lasa izy teo aloha, fa izao nefa izy efa miverina ao indray. Avelao moa izany ho any ramose fa izao ny zavatra saika tena ho resako aminao e. Ahoana ahoana? Hoe maninona raha mba omenao posy iray amin'ireo mba tariko lo, cyclo moa izany? Fa ialahy aloha izao firy taona e? Efa ampy taona aho fa ny karatro mbola tsy vita. Ka za indray izany no sahirahan'lah amin'ny resaka ara-panjakana any? Ataovy moa ramose izay mety fa raha tokony ho vitako ve tsy ho ataoko ihany e? Dia ahoana? Dia miankina aminao sisa fa aho vonona tsara. Mba hitanao ihany ilay olana ao tokantranonay izany dia sao dia mba misy azoko mba hifanampiana amin'ny ray aman-dreniko e? Alao lesy aloha dinihana izany fa tsy tapaka zao a! Eny ary ramose fa misaotra betsaka anao a! Hono hoa letsy Rémi, mba fantatr'elah moa hoe amin'ny 11 alina zao? Fantatro tsara izany ka. Dia izao elah vao miditra ny trano? Avy taiza zao elah io? Amin'izay miaraka amin'ny fofon-toaka. Ie, inona izany? Ny aloha tonga dia teneniko hoe mama aloha aza miteniteny ahy mihitsy na indraim-bava ary a. Raha i dada dia mihaino aho fa raha ianao. Renilahy io koa tsy. Tsy mila mihaino mihitsiny aho. Aza mba manao an'izany letsy e. Tsy maintsy miteny aho rehefa misy tsy mety atao Rémi a. Fa taiza elah? Fa ny ataonao ve tsy mba mety? Hum? Manontany aho ny ataonao mety? Ny tenin-drainao tsy valianao fa za ihany no asianao eo. Taiza elah? Miala tsiny ry dada fa ohatran'ny ohatran'ny mba nisy kely fiarahana kely izay ny mpiara-mianatra taloha e. Dia mbola nalelo kely an-dry zalahy zany dia ohatran'ny somary mba. Dia fantaro tsara anefa fa ny kely ihany no mihalehibe a. Misotrosotro kely dia rehefa avy eo lasa mpimamo be. Dia mety izany? Modimody alina kely dia rehefa avy eo tsy mody intsony koa. Ka tsy any le izy e. Taiza indray zao no nahita vola? Nga mila vola zany rehefa miodina any fa ny bandy akama fotsiny mba manao code police eo dia mba ohatr'izay e. Diniho ny ho avy a! Fiainana ty tsy azo atao sangisangy fa mila mieritreritra tsara ianao. Ka zay le fiainana zay mihitsy no mahatonga an'izao ko. Za aloha tsy te hanan-dratsy a! Zay no mahatonga miteny. Za aloha mba hendry ihany hatramin'izay e. Dia ho adala amin'izay zany ato ato fa hatramin'izay hendry. Angaha moa rehefa hoe somary mba mihodina kely dia hoe maditra na hoe ohatr'izany? Ka araka ny teniko teo fa ny kely ihany no mihalehibe. Manandrakandrana eo anao dia tamana ny farany. Sady miteny aminao aho Rémi amin'ity kinamana ity a! Hivarina an-kady ny farany. Manaraka ny dianareo zany. Mivarimbarina any tsika. Hum. Dia hitondra mankaiza moa letsy izany? Rehefa hita tsy nety ve ny fiainan-dra, ny fiainan'ny ray aman-dreny dia ho, dia hizorana koa izany? Elah izao tokony hananatra anay, tokony hananatra an'ireo zandry Ie, lahy zay ireo. mihitsiny, zay mihitsiny saika ho teneniko fa nenao no tonga aloha. Anaro vadinao fa io mila fananarana be dia be fa tsy za e. Fiainako izany, aza idiran'lah izany. Tokony tsy hifampiteniteny tsika rehefa samy manan-kilema fa tsy mety izany. Shh. Izay tokony ho tenenina tenenina fa reny ianao rehefa nanao ny nataony izy ohatran'ny za ndray ary ny fiteranao. Ny ahy aloha amin'ny maha raim-pianakaviana ahy dia miteny ihany aho, tsy te hanan-dratsy aho ary za tsy te hikasi-tanana fa mba eritrereto tsara ihany ny zavatra atao. Tsy mitondra mankaiza le ty ny ditra. Azo laza any. Aleo zany olo ho any amizay fa eh le vary hohanina raha misy e. Aiza nasianao an'le variny teo ry Landy? Efa nifonosako tsara eo ambony latabatra eo. Aza fohazina maraina ato fa aleo mba hatory a. Elah moa fohazina anao inona e? Tafandria mandry. Ohatran'ny mahatsiaro reraka be mihitsy ary Landy amin'ilay mitondra posy e. Hitako amin'ny toe-batanao mihitsy aloha e. Mikaroka hevitra aho fa tsy lasa ity. Tsy vitako ny hanao an'ity maritra ka. Dia inona ny ataonao? Efa nahita zavatra hafa tao? Andao rangahy hivarotra. Varobarotra kely izay zavatra azo amidy eo ohatran'ireny olona mivarotra rehetra ireny. Sady ilay izy koa ohatran'ny efa tsy dia mandeha loatra intsony an, be dia be ilay mpitondra cyclo-posy. Dia manana fond amin'izany ve aloha ianao e? Mikaroka aho ko. Mamorona. Fa inona no foronina eo? Amidy indray ny zavatra ato an-trano? Tsy maintsy miainga amin'izany ko. Izay lasa anie afaka soloina e. Hum. Tena tsy vitako marina e. Saika tsy tafafoha aho teo fa tena mavesatra daholo hatrany an-tampon-dohako hatrany am-paladiako. Ka za koa ohatran'ny tsy vitako izany hivarotra izany ka. Fa ahoana? Ianao izany dia tsy mba vonona hifanampy amiko mihitsy amin'ity fiainana ity fa dia avelanao hiady irery foana? Izay indrindra izao no saika vao hoteneniko aminao ko. Ny inona? Handeha indray aho aloha. Handeha ho aiza? Misy zavatra ataoko e. Landy a! Fa inona mihitsy ny ao amin'ny sainao ao e? Vao tsy manamanana kely tsika, vao sahirakirina kely tsika dia handeha indray ianao? Humm, ze fieritreretanao azy aloha e. Ssss. Dia sahanao foana izany ny manitsakitsaka an'ity tokantrano ity? Dia vitanao ny handao anay firy mianaka ireo ao anatin'izao fahasahiranana izao? Mba saina inona loatra ny ao amin'ny sainao ao? Ka tsy maintsy mandeha aho. Ssss. Ampahafantariko anao nefa, efa fandeferana be mihitsy ny nandraisako anao tato. Iza ny lehilahy hahavita an'izany? Mandeha ianao any tsy miteny, tsy fantatra hoe taiza na taiza firy andro. Miverina hatrany ianao dia raisinay soamantsara. Izao indray dia handeha indray? Eny hoa handeha aho. Za dia milaza aminao a, fa raha mandingana an'io varavarana io ianao tsy miverina eto intsony ianao. Azonao izany? Tsy mila anao intsony aho. Ka tsy hitako izay ho lazaina anao ka. Fantatro anie fa misy lehilahy miaraka aminao any e. Na tsy mitsotra an'izany eto ary ianao. Dia leoleon'ny fahantrana ato ianao dia handeha indray raha vao izao ny zava-misy. Sy ininona ny sy? Ndana horono ny entanao rehefa izay koa no tianao e. Mandreraka. Andeha. Lasa lasa any fa vitako koa rangahy ny fiainako a. Dia ho entinao ny ankizy sa tsy ho entinao? Mijanona aminao izy ko. Vehivavy tsisy loha mihitsy tony. Lasa mandeha any fa sao dia hianjerany fahatezerako ao a. Veloma ary e, sady ny entako koa efa vita. Veloma angaha ny betsaka any. Remy a! Remy a! Voaza letsy a! Ahoana? Mahatsiaro tsara ve lah? Ie, fa ahoana? Inona koa ty manakotaba aty? Mivoaza haingana aloha vetivety. Lasa indray maman'laisany. Inona? Andeha indray hono maman'laisany letsy dia ndana raozy Aiza? andeha any. Aiza? Efa lasa nivoaka iny, lasa nivoaka iny. Aleo hanao kapa ary aho. Dia izao a, henoy tsara a. Araho izay alehany a, dia jereo mihitsy. Ty, ty misy vola, misy 5000 ty raha mandray, raha mandray tomobile izy dia araho any amin'izay misy azy any mihitsy. Hay, eny ary, Dia izao a, raha ohatra ka misy lehilahy hita lahy miresaka aminy any na mifanao fotoana aminy na ohatrohatr'izany, tonga dia vitao letsy a. Izay mihitsy ny fa za koa tsy hanaiky an'izany intsony ka. Zay. Lasa aloha fa sao dia tsy tratrako intsony. Haingana. Ie. Misaotra anao mankafy ny Radio L'Ambassadeur. 104. Loza ange ry mamy e! Fa inona indray e? Lasa tao indray Landy. An? Lasa indray izy hoa. Tsy tsy Zao haiko ve? mihitsy ity fiainako ity fa kivy aho. Tena kivy aho. Andriamanitra o! Tsy hitako izay atao, mila hamoy fo anefa. Zazakely no tena mampalahelo ahy. Ary sao dia mba azon-javatra ary iny vehivavy Tsy iny? fantatro mihitsy ry mama. Ahoana koa ary izany? Mba miaika, vao sahirankirana kely izay dia lasa indray izy. Sao dia mba namisavian'olona e? Dia tsy fantatro mihitsy aloha. Fa izao koa no zavatra mahalasa eritreritra ahy. Hoy ahoana? Tamin'ny andro nandehanany, omaly izay, vao lasa izy aho dia nasiako narahan'i Rémi. Fa tsy niverina koa aho Rémi. Aia koa e! Tena izany no tonga amin'ilay hoe naniraka maly latsaka. Tsy fantatro izay antony na nanaraka azy marina, nasiako nanara-maso any amin'izay nalehany any. Tsy niverina. Dia inona no atao amin'izany e? Tena tsy mandray an'iny intsony aho raha miverimberina eo iny e. Vita, izay vao tena vita ny tokantranonay. Vita tanteraka. O ry Johary a! Aza tonga dia miteny an'izany aloha ianao. Ka tsy misy hasiny intsony anie izao fanambadiana izao e! Aminao ve dia mbola misy valeur izao tokantrano izao? Ka mbola tsy fantatrao izay mahazo azy any. Ary sao dia mba ianao koa ary izany no miray tsikombakomba any raha izany ny teninao e? Azafady a! Tsisy idirako mihitsy ny fiainanareo. Fiainanareo manokana izany, aza mba za no afatopatotra amin'izany. Ka raha ny teninao izany aloha ny fieritreretako azy dia ianao mihitsy izany no mampirisika azy handeha, lazainao hoe avy raha miverina izy dia ohatry ny hoe raiso ihany izany. Ka ny mampalasa ny saiko ange dia izao e! Mamany izany lasa, dia ny zanany koa nanaraka azy any, dia tsy hita hoe nankaiza izy mianaka, izay no nahatonga anah niteny hoe tsy fantatrao izay mahazo azy any. Dia ny eritreretiko izao, tsy haiko raha mety ity fa hametraka taratasy any amin'ny polisy aho. Fa tsy vitako intsony, tsy vitako intsony na ireo zazakely ireo ary tsy. Iza ny lehilahy hahavita sady hiasa no hikarakara tokantrano no hitaiza? Alefako any amin'ny zaza kamboty ireo fa tsy vitako ry mama. Mety koa aloha ilay hoe manao taratasy e. Sady fitoriana mihitsy ny ahy no fangatahana fisaraham-panambadiana fa tsy tsy lasa intsony izao. Fa zao aloha ny teniko aminao aza maimaika amin'izany. Maika amin'inona? Fa ny ahitana an'izy mianaka aloha no tokony ataontsika. Aiza ny ahitako azy amin'ity fiainana ity? Lasa any amin'ny toerana tsy fantatra any izy nga izy eto amintsika eto? Aza maika ny hitory izany aloha na hanao fisaraham-panambadiana. Mba henoy ihany an! Ary mba ahoana hozy ny ray aman-dreninao amin'izao zavatra miseho izao? Mba efa naheno ve izy? Ka ry zareo koa anie afo lavitra tsy azo amindroana e! Olona any Tamatave dia ataonao ahoana ny hihazakazaka ho any? Za koa tsy tsy manana ny numéro-ny dia tsy hitako izay hiantsoana azy. Raha ny eritreritro aloha. Sa ve za tsofinao rano raha ka vady ho solony? Ô ry Johary a! Aza maika amin'izany hoa ianao! Dia inona ary mba vahaolana omenao anah e? An? Hanambady ianao dia ahoana ireo zanakao ireo? Ka hitaiza an'ireo ny hangalako vadiko? Hum! Hidy kizo ve e? Inona ary hoa ny vahaolana omenao anah? Zao ary e! Atero aty ilay kely indrindra ho tazaiko raha zay no manahirana anao. Eny ary dia za zao tsy manam-bola omena anao hikarakarana ny sakafo zany fa dia mba vitavitao eo a! Tsy maninona ka. Dadan-dRemy ô! Dadan-dRemy a! Mandroso ô! Manahoana ianao? Hay ve ianao e? Ie, za ihany. Tranonay ity misaritaka be ery. Tsy hitanao ihany fa tsisy vehivavy ato. Hitako, za ary mba gaga. Ny vaovao nentinao atao hoe mipetrapetraha nefa. Ah, za tsy hipetraka ka. Za koa maimaika fa mba saika mba hiangavy sira aminao aho za fa ny lehibe koa nenay tsy eo. Inona moa ny sira io e, io tsy boite io tsy mba jereo kely raha mety mbola misy coca-coca ny ao. Ao ary hoe. Tena marina raha mba misy intsony izany. Lany izany ko. Mihinana matsatso koa izay izany androany ery. Dia ahoana izany? Tena tsisy e! Miala tsiny fa tsisy. Na sira vovoka ary ve tsisy? Humm, io boite siranay ato. Ary sao dia mba misy kitay menaka ary aloha aminareo e? Tena tsisy raisina mihitsy aho. Io tsy ny fahataperanay ko, ngah koa aho zao nandrehitra afo zay hatramin'ny omaly hariva e! Tsy hitanao fa dia tokantrano misy olana anie ity tokantrano ity e! Ary sao dia mba misy figo ary lova za ry ty mbola tsy mibango volo mihitsy hatramin'ny maraina. Inona re ny figo ato e! Ianao izany koa toa ohatran'ny manandy ihany ka. Zavatra tsisy daholo izany tadiavinao izany. Nanao ahoana ihany hoa ilay olanareo sy Landy e? Tsy hita re izy ity ry Tansa fa tokantrano tsy hahaka nefa dia efa mihahaka moa. Tsy mbola niverina mihitsy izy sady tsy naharenesam-baovao. Dia tsy fantatra mihitsy izany hoe lasa aiza na lasa aiza. Fa na inona na inona aloha dia efa vita ny aminay. Tena efa vita. Hay koa e! Tsy iza intsony ny handray an'iny eo. Za indray dia tsy handray azy intsony raha miverimberina eo iny e! Dia inona izany ny ataonao amin'izao? Ka inona moa no ataoko fa dia tsy maintsy hoe araka ilay fitenenana hoe tanala very sampy? Manova ny mety. Hum. Dia hitady solony izany. Mazava ho azy izany. Samy mahavitako. Hita hoa. Hum. Ka raha hitady ihany ianao ry dadan-dRemy aza mitady lavitra. Eto akaiky kely eto misy. Mba be vazivazy loatra any ity Tans ity e. Marina izany. Mba sokafo hoa ny maso. Ianao izany rehefa mivoaka an'io tokotaninareo dia tsy mba mierikerika mihitsy. Hatramin'izao aloha dia rehefa hoe hivoaka ny trano any an-tsena dia tonga dia any an-tsena. Tsy mitoditodika mihitsy. Aiza moa ianao no tsy ataon'ny landy ohatr'izao ka kay moa izany ny toetranao. Ny ahy aloha izay mihitsy ny toetrako e. Misy fitenenana izay manao hoe tokam-po ohatry ny siny tsy manam-po afa-tsy rano. Tsara ho fantatra ihany ko. Ie. Fa hitanao, ilay vehivavy mipetraka atsy amin'itsy trano mavomavo itsy an mety tsara aminao. Trano mavomavo aiza? Ity ampitanareo io varavarankely grenat Fa io. tsy nareo ve no mipetraka ao e? Ie. Ty tans ty koa any ragah de tena olona tsy. Fa ohatran'ny efa hitako nisy lehilahy niaraka taminao anie e. Tsy oviana indray izany? Oviana indray mody fanina eo nefa hitako foana misy lehilahy miarakaraka aminao iny. Mamorona indray ianao fa tsisy an'izany e. Aleo aloha dinihana izany, dia mety aminao ve izao aloha izao tokantranoko izao e, izao hitanao izao ny tranoko? Ka alamiko io rehefa tonga ato ako, nga io korontana ohatr'izao raha ato a. Misy ho eritreretina izany ry Tans a. Inona no mbola eritreretinao amin'izany? Misaotra anao amin'izany fa tsy maintsy dinihana tsara ny fiainanako. Tsika olona efa mifankahita isan'andro isan'andro mifankahalala toetra eto. Marina izany. Fa inona ity zavatra ataonao ity ry Johary a? Izao ny atao hoe fiainana ko. Lalan'ny olona rehetra izao. Nga za rery ny olona nisara-panambadiana eto ambonin'ny tany e? Ka tsy mety ange izao ataonao izao e. Humm, mavesatra amiko ny nataony ry mama. Miala tsiny aminao aho aloha fa ianao dia mipetraka ho rafozako foana. Ary misaotra ny amin'ny fandraisanao ahy mbola ho zanaka koa. Ka fara-fahatiavany mba vita tanteraka ny divorce. Zao ataonao zao nge no atao hoe tokantrano maso e! Tsisy mivaky loha amin'izany intsony izao. Izy ary tsy manaja ny tokantranony ko za koa hiraharaha an'io intsony. Ny ahy aloha dia izay mihitsy ny fandraisako azy fa dia miala tsiny aminao aho a. Ka tsy hahasoa anao velively izao zavatra ataonao izao. Dia aminao izany aty amiko foana ny fahadisoana hum? Tsy hoe mandiso anao foana aho fa amin'ity zavatra ataonao ity kosa tsy misy hanome rariny anao amin'izao e! Ny hitondrako ny fiainako ny ahy dia izao. Rehefa nopotehany an, dia avelao ho potika tanteraka any. Tsy miraharaha an'io intsony aho. Dia ahoana reto menaky ny ainareo reto? Rehefa adala izy dia miara-adala aminy koa ianao? Dia mety ve izany? Ka ianao efa mba eo ianao hijery an'ireo zaza ireo e! Ianao ataoko ray aman-dreny. Nga ianao adala mitovy aminay? Avelao izay no hiara-adala fa ianao mba mipetraha olon-kendry, ray aman-dreny. Mba alefaso lavitra ihany ny saina ry Johary a! Tsy zakako le fahorian'le problème anay ry mama, tena tsy zakako e! Tena mifona aminao aho fa tsy zakako. Aa aza manao an'io moa fa mitraka e! Ka mafy anie ny manjo ahy e! Ianao nge lehilahy e! Mba jereo nge le zazakely ao an-trano ao Mba e! ianao mantsy ny eo amin'ny toerako a! Tena fantako izany Johary a! Fa le zaza jerena. Isan'andro izy dia miantso anao foana. Ka malahelo Dada, an'ireo dada. mihitsy koa ary mama. Zay koa no tena tsy zakako. Malahelo an'ireo zanako ireo aho. Mangina moa e! Izao no izy e! Ankino amin'Andriamanitra ny fiainanao fa aza mivarilavo sy mamoy fo ohatr'izao. Eny ary. Eh! Fa aza teo fa angaha ianao ity tsy hikarama e! Ka efa niteny taminao aho fa marary hoa ny andohako. Tsy tafatsangana teto mihitsy aho, vao mitsangana dia fanina be. Marary andoha ve dia tsy andehanana hiasa? Nefa nareo lehilahy? Ka rehefa tsy vita anie ry Tansa dia tsy vita e! Nga izy ity moa hakamoana fa tena tsy vitako mihitsy. Hay moa ny vadinareo no tsy handeko izao ary kaiko. Lehilahy kamo velona tsy. Mba aza miteniteny foana moa ianao e! Tsy fantatrao izay manjo ahy dia lazainao fa kamo aho. Ianao lehilahy indray ve rangaha no matory am-pandriana? Za no mamelona anao ato. Ka zara ary misy anao mamelona ko. Avela ho faty ho azy eto aza an! Aiza moa landiny tsy ho kivy. Tsa misy idiranao zany e! Ary akombony ny vava fa mahandreraka fotsiny. Ka leo be ako. Ka raha Vao leo dia firy andro haninona? izay nipetrahako tato dia izao sahady ny ataonao. Ie, vao firy andro izay nipetrahanao tato dia leo sahady ve ianao? Leo Mbola aiza mahitsy ity ny ahy. fiainana? Fiainana inona koa e? Aiza re tany zany? Nga tsy mbola henonao le hoe ny fanambadiana tahaka ny lamban'akoho ka faty no isarahana? Hum, samy Mbola manana ny oviana vao ho faty? lamban'akoho anio. Samy manana ny lamban'akoho Za anio. ry taky ny andeha hodiko fa ny tsy vitako intsony. Efa feo efa henoko matetika izany. Io e, toko hitanao io varavarana raha handeha ianao. Nga moa za mitazona. Ka tsy aleo zarana ny entana? Ianao ty ve mba misy saina sa hum? Misy saina mandinika ve vao miteny an'izany zavatra izany? Ka mivady rehefa misaraka dia zarana ny entana rangahy ty a! Dia inona ny entana ho zaraina ato inona? Dia zarana daholo fotsiny ireo rehetra rehetra ireo. Io kidoro bozaka io, io eto hanao ambongadiny ihany raha io no tsy aritrao. Inona io e? Ho eto? Dana koa mandeha. Nanenenako koa ny nanambady an'itony kamo velona itony. Nareo kamo indray no avo vava. Aza mampiakatra ny tension-ko moa fa ndana mandeha rehefa te handeha. Efa feo efa henoko foana izany. Dana? Inona ny andrasana? Za koa no tsa mivazivazy aminao. Sao hilozako eo zay vao hitomany eo indray. Tsy mitomany amin'ny vehivavy intsony izao lehilahy izao. Azonao izany? Tsy mitomany amin'izay vehivavy intsony Rajohary. Nana raha handeha. Dia hanao inona eto izany eto am-pandriana eto? Fiainako izany. Velao ho faty ho azy eto aho fa tsy maninona. Nana fa lasa mampitombo ny aretina an-dohako fotsiny. Lasa koa aho e! Raha misy ilainao anah dia io ny tranoko io, io e, io manandrify ny varavarankelinao io. Ndana Atsovy mandeha, hatreto fotsiny e. ndana mandeha. Lehilahy tsy hanino tsy haninona. Tsy hanino tsy haninona ko nitaraikireky tamiko. Iza koa nitaraiky taminao? Be vava fa ianao no tena tsy hanino tsy haninona. Ndana mandeha any e! Lasa koa rangahy ty a! Mandoto ny tranoko fotsiny. Kay! Vehivavy manadala. Hay rehefa vehivavy mitovy daholo. Za koa ramatoa tsy hanambady tsony a! Inona andrarahiko an'izany e! Aoka ho fantatrao tsara izany, tsy mila vehivavy tsony izao lehilahy izao. Za nga no faty ho azy eo? Tahak'izay ihany aho rangahy nanaraka ny tenin'i mama. Ireny no tena vehivavy tsy fanao enao. Inona koa ary no nidirako tamin'iny e? Ohatry ny azom-panafody izany koa. Za ve tena manao fanafody tokoa io? Tonga dia ohatry ny nanaiky izany fotsiny anie rehefa niteny izy hoe izy alainy e! Tsy nandinika tsy namakafaka akory. Soa ihany aloha fa lasa any. Humm, hanahoana angaha ny hiafaran'ity fiainako ity? Dry, ary mbola andeha ho aiza indray? Adinoko ao ambony latabatra ao ny afokasikako. Afokasika taiza koa? Le nividiako tamin'ny maraina e, volako ange nividanako an'iny e. Ha, zany ary moko, zay afokasika aby dia tsy foy ho anahako. Sy ary tony kosa izany, Ary aza rasoa ery akorotanao ny tony. trano e! Inona ary ty adalanao ty afokasika ny alainao ko ny tranoko ny akorotanao trano Ty, ty? ery ty, ty, ty teto ty. Fa ianao ve adala e? An? Inona ty manakorotana tran'olo ty? Zay, zao, zay. Tena Mety vehivavy tsara. lasa adala ty. Zao no nidirako teto amin'ity trano ity dia aleo hiverina hikorotana ohatr'izao. Zany no nandamina an'io. Andriamanitra ô! Tena mipiky ty. Zay fa bye bye ianao a! Mahereza! Sendra an'izay vehivavy marary saina marina. Henoko an zany! Oh ry Johary a! Fa maninona dia mampijaly tena ohatr'izao ianao? Maninona ianao raha mba tany amiko niteny hoe marary aho fa dia mampijaly tena ohatr'izao? Ka dia hanahirana anao foana anie ity izaho ity ry Mamy e! Aleo izay efa hiafaran'ny fiainako eto dia ho anà irery. Ianao aza manao an'izany. Ka ianao efa mba sahirana amin'ireny zaza ireny ve dia za koa dia ho vesatra ho anao? Ko raha mihamarary ato ianao dia dia ahoana ny hiafaranao raha maty irery ato ianao? F'efa zay ny anjarako izany e! Za moa hanao inona intsony? Aza mamoy fo izany ry Johary a! Tezao tsara ireny zanako ireny. Dia ampahafantaro an'iny reniny iny raha mbola misy fotoana hihaonanao aminy any aoriana any hoe. Mazakà hoe ny zavatra nafafinao ianao. Andray kosa ry Johary. Ka marina izany ko. Aza manao farateny ohatr'izany ianao ka. Dia inona izany no vaovao nentin'i mama? Tsisy fa dia mamangivangy anao fotsiny aho. Eh, misaotra mpamangy. Fa hono hoa mama. Hum. Ny hofan-tranoko ity tsy voalohako intsony dia tsy maintsy hiala tato aho. Ka mety ve raha mba miangavy kely aho hitapifipify any aminao any aloha mandra-pahita izay ho ataoko? Inona moa no tsy mampety an'izany? Sady misy misy efitrano iray malalaka ange ao e! Misaotra betsaka e! Mandra-paha aloha dia mipetrahana. Zanako foana ianao na dia tsy eo ary Landy. Mankasitraka e! Dia mety ve ry mama raha rahariva na rahampitso aho tonga dia mifindra mankany sa mbola hanomana an'ilay trano ianao? Mety ka! Lany tonga dia batao ny entana. Hay! Aza hitako ka le tompon-trano sahady ary zay. Iza izany? Mba jereo kely hoe fa sao dia le olona mihitsy zay e. Rémi? Dada! Fa taiza nareo? Fa ahoana izao Rémi a? Fa inona ty nataonareo rankizy a? Manao kilalao fiainana mihitsy any nareo zany? Tsia ry bebe a! Nisy antony ny antony nandehanana aty eto. Aa! N'inon'inona fanazavanareo eo dia ny ahy efa mazava ny fanapahan-kevitra. Tsy mandray anao intsony aho. Ianao aloha ry dada. Inona no mbola ho hazavaina amin'izao ary se taiza e? An? Maninona no izao vao miverina eto? Niaraka tamin'i mama aho e. Niaraka taiza nareo? Resaka lava be zany fa tonoy aloha ny fonao e! Ianao hitako mbola misendoatra be. Ka moramora ve izao zavatra io? Efa io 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 bebe an'se io nahita teto fa saiky maty a! Tena marina mihitsy izany. Izao ny vokatry ny nataonareo izao. Izao ilay rangahy io lasa marary fo be. Za aloha tsy hiteny mihitsy ahy e! Avelao Rémi no hanazava azy. Tsy hino ahy mihitsy nareo mantsy ny amin'ny zavatra rehetra nitranga. Eny e, marina izay tenin'i mama izay. Dia taiza se? Henoy tsara raha ny nambarako sy tantarako azy e. Vao niala teto mama an, dia nasain'i dada narahako. Ary rehefa narahako izy an, dia tokana ny lalana nalehany. Dia tiako ny milaza aminao fa tsy taiza izy ary tsy taiza izahay fa nitady an'ireto. Hitanao ireto? Jereo tsara. Inona daholo ireo ry Rémi a? Taiza ireo? Ireo. Toa vola be. Tao anatin'izay 7 volana tsy nahateo anay izay a, dia izao ny zavatra mivaingana. Toa vola be iza nanome anareo an'ireo? Tsy taiza ireo fa vokatry ny hasasaranay mianaka e. Tamin'inona e? Hazavao haingana fa maika hihaino ny zavatra resahan'se a. Izao ary. Tamin'ny mama le tsy teto tamin'ny voalohany iny a, dia efa nisy contrat nataony tamina vazaha. Vadikeliny? Ah! Tsisy ifandraisany mihintsiny. Olona miantra ny Malagasy ary izany vazaha izany. Vazaha manao inona? Mampiasa olona enina io vazaha io ary manana carrière izay anazy samirery any amin'ny faritra atsimo any, any atsimon'i Bity. Ary io toerana io dia mamokatra be tokoa raha resaka harena an-kibon'ny tany no resahana. Iza no nahitanao an'izany? Namako mpiara-mianatra tamiko taloha mba nalahelo ahy. Hitany le fahantrantsika sy le fahasahiranana dia nitondrony an'izay vazaha izay aho. Tena marina ve izany Rémi a? Zay mantsy izany izao no nahita ny zava-misy tany a! Izany no marina ry dada, tena tsy naditry mama fa nikarama izy ary izay dia miala tsiny hoe tsy nampilaza araka ny teninao. Eny e. Nisy antony manokana ny antony. Ka eto koa aloha ny tsy azoko nahoana no tsy nitsorinao tamiko izany hatramin'ny voalohany? Avelanao hikorotana ny fiainan-tokantranontsika ary nahoana koa no nilaozanao zazakely tsy mba tsy mba niresahanao amin'ny antsipiriany izany zavatra izany e? Za anie tsy hisakana anao rehefa hita fa marina sy tombontsoa ho antsika ilay izy e! Neritreretiko hoe hanimba zavatra be dia be ny firesahana anao satria fantatro fa tsy hanaiky mihitsy ianao ny handehanako any, indrindra moa ny hasarotam-piaronao. Ny tena marina zany dada dia zao a! Mama niverina tamin'ny voalohany iny an, na dia vola be ary tany dia neritreritro izy hoe tsy hiverina tany intsony. Fa noho ny fahanterantsika teto a, sy hoe za mirenireny sy lasa saika naditra dia nanapa-kevitra izy ny hoe hikarama indray satria izay ny vahaolana hitany fa mety. Humm, tsy hisy olona hanome rariny anareo amin'izany mihitsy na iza na iza. Olona mandao tokantrano izao ve dia ho ara-dalàna? Oay! Hay ve tonga nareo e! Manao ahoana nareo? Salama. Azafady ry Johary fa zay vao tafaverina. Ary inona koa no ataon'i Tans aty? Eny hoa. Mingahy kely aloha ianao ry Johary fa mbola adinoko ambany ondanao any ny figo sy ny fitaratra ko. Fomba. Figo sy fitaratra? Ndana moa ianao mandeha any fa mahakama e. Aza manadala olona eto. Haka an'izay fotsiny aho dia handeha fa tsy hanadala anareo izany ka. Fa ahoana izany ry dada? Omeo aloha zavatra hafa diavina e. Fa maninona any ambanin'ny kidoro-nao moa izany ny figony sy ny zavatra ilaina e? Eish, ao ry se dia rehefa avy eo hazavaiko a. Za raha mba gagako. Iny e, iny no fitaovanao. Zavatra tsy mazava mihitsiny. Misaotra e, lasa a. Humm, mila fanazavana manokana kosa izay resaka figo sy fitaratra izay ry dada a. Izay anie ilay noteneniko anareo teo hoe manome tsiny anareo aho e. Nilaozanareo ny tokantrano. Nilaozanao moa marina kokoa izany ry Landy a, mitodika aminao mihitsy aho. Tsy nazavainao ny antony nandehananao izao, iny vehivavy iny izany izao no nametraka olana tato. Dia raha azoko tsara izany dia nampirafesinao tamin'ny tany sa? Izay no izy e! Makorelina ange iny ry dada miaraka aminy aby ity olona rehetra rehetra ity e! Shh! Ka tsy hitako intsony se a, aza omena tsiny a! Amin'izay olona eto an-tanàna hitsy amin'ny varavarana hita amin'ny masonao itsy fa tsy hoe olona lavitra akory. Ie, fantatrareo tsara iny e! Andriamanitra tena mivary lavo mihitsy nareo a! Ka mafy ny problème natrehako teto ry se, aza omena tsiny a! Kay izany ianao no manao ny ataonao ka izany no endrika irianao. Fantatrareo moa le fitenenana hoe ny vy tsy mikitrana rery e! Fa izao aloha e! Tsy maintsy misy antony tao. Raha ampitahaiko no mety hoe ho olanay sy mama sy olanao aloha dia ny anao no be indrindra satria ny anao fampirafesana mihitsiny. Mama angaha nampirafy? Ka aiza moa ry se ny alalako hoe tsy nanao an'izany izy tany e? Nareo tsy milaza, tsy mampahafantatra, tsisy niniana nataonareo, samy diso zany tsika ny tena marina. Sa ahoana ry Inona mama? koa ary tony tokantrano tony? Zao ny fandehany a! Efa teo ambavahoana amin'ny faharavana mihitsy ny tokantranonareo, ny antony a! Samy diso na ny andaniny na ny ankilany. Zay mihitsy. Za tsy nanao an'ireny zavatra ireny raha tsy ianao no niala teto ry Landy. Eny e, manampy an'izay tenin'i Bebe izay aho. Samy manana fahadisoana isika, anisan'izany ny tenako miteny. Nefa ny tsy afaka manamarin-tena koa ianao hoe anisan'izay zavatra izay dia eritreretina hoe ho marina ny vahaolana izay niketriketrehanao sy vitanao tato fa manana fahadisoana be dia be koa ianao na tsy izany ary. Izany hoe rehefa dinihina izany antsika rehetra ny fahadisoana e. Aleo ra olona fiainam-baovao indray no iainana manomboka eto a! Sady ireo zavatra nentinay sy Rémi ireo dia porofo manamarika an'izany mihitsy. Nifarana teo ilay tantara nitondra ny lohateny hoe. Korotam-by. Nandrenesanao an'i Solofo, Hery, Ludger, Sahondra, Simonety ary Aina.